Araky ny fanambara teo dia ankalazaina amin'ny faran'ny herinandro ity ny taom-baovao malagasy sy maro ny fandaharam-potoana izay nomanina ao amin'ny fanamarihana izay andro malaza izay. Araka izao fanampanazavana izay hoentsy ny Rasona Ery Johnson mpitahiry vakoka azy izao. Fanomerabantsika mpanaraka ny fahitalavitra matevi. Ny taranak'Ambotra biby dia tahaka ny vohitra maro mikarakara ny taom-baovao malagasy amin'ity taona ity ka amin'ity taona ity izy dia ny fahatelo ambin'ny folo sy fahaefatra ambin'ny folo ny volana marsa zany hoe andro asabotsy sy alahady no fankalazana ny taom-baovao malagasy. Ny fahatelo ambin'ny folo ny volana marsa no fandrehetana ny afitsimaty manomboka amin'ny ray sasany taolakandro io dia mitohy parivan'ny andro misy kilalao maro isan-karazany ao aorianan'izay any amin'ny enina ora hariva dia fandrehetany ankizy ny fanala maka hazavana eo amin'ny afitsimaty ny ankizy sy ny zaza mambehivavy dia mandeha mitety ny vohatra ary aorianan'izay dia manao tsokonina ny ankizy ho tandindony lay kilalao kilalaon-tsaina satria ny tsokonina dia fandrahoana sakafo zany hoe mianatra miatrika ilay famitranam-pihavanana ny sady ny ankizy. Aorianan'izay misy an'ireny hoe kilalao isan-karazany fampitasy ny sisa ireny ary amin'ny atao hoe mamantonalina amin'ny valo ora hariva dia misy ilay fanaovana fisantarana ny fandrona zany hoe maka rano dia araraka amin'ny vatana amin'ny loha ka hatrany amin'ny vatana eo amin'ny rovan'Ambotra biby. Aorianan'izay dia misy ny fanaovana ny atao hoe dindinika ambany tafitrano na lobarendasa ifanakalozakevitra ifampizarana fahalalana ifampitana izany kolontsaina sy fomba amampanao mampiavaka antsika malagasy izany. Dia mitohim-parain'ny andro ny fiandrasana ny afitsimaty mba ampitana ny fahazavana sy ny hafanana hotratrany taona vaovao. Ny alahady fa efatra ambin'ny folo ny volana marsa amin'ny raika ambin'ny folo ora maraina dia eo no fisantarana ny taona zany hoe fanaovana n'ilay sambasamba vary amin'ny ronono tondrahan-tantely fanaovana tatao fanaovana fafirano ary ihany koa fifampirariana ny sosiny tsara mba ho ny sosiny tsara no iaonana indray sy iainana mandritra ny taona vaovao fa efa avela avalina ohatra lasan'ny taona omaly ny ratsy sy ny sampona rehetra. Ao anatin'io zany nanaovana ny fafirano fifampirariana ny sosiny tsara fihinanana vary amin'ny ronono tondrahan-tantely fifampizarana zara asina ilay salohim-bary tandindony ilay fahavokarany ny vary satria fantatrantsika fa tamin'ity taona ity dia somary tara ny fahatongavan'ny orana ary dia mietara manaraka an'izay avokoa ny fahavokarany vokatra.